Rasy tompoko vavy tonga soa ato anatin'ny fandaharana alaliny izay vokariny sampana fampalalamba ny Kolo TV. Vokatra fanondrana anisan'ny manana ny toerana eo amin'ny sehatra ara-toe-karena any amin'ny faritra Boeny ny Blankeza na ny lojy mainty maso. Vokatra izay mitana ny laharana voalohany eo amin'ny fampidiram-bola any amin'ny faritra iny. Mitotongana nefa ny famokarana Blankeza tao anatin'ny taona maromaro taty aoriana. Tranga izay miantraika mivantana amin'ny fidiram-bola ireo mpisehatra amin'izany, indrindra ny tantsaha izay saika mivelona amin'izany avokoa ny 5.0 isanjatony. Eo ihany koa ny olana amin'ny aratsy ny kalitaon'ny vokatra ary ny zava-misy manodidina ny fanondranana izany makany ivelany. Ireo no teboka iompana ny fanadiadiana izay anasananao ny fanarana izany hatramin'ny farany. Vokatra fanondrana manana ny toerana eo amin'ny toe-karena ho an'ny faritra vitsivitsy eto Madagasikara ny vokatra Blankeza na ny lojy mainty maso na ihany koa antsoina hoe lojy mitsangana izay mampiavaka azy amin'ireo karazana lojy hafa. Ny faritra Boeny no mitazona lohalaharana amin'ny famokarana betsaka amin'izany izay hita any Ambatoboeny. Mitazona ny 7 isanjaton'ny velaran'ny tany fambolena ny antoerana ny lojy mainty maso ary fotom-pivelomany 5.0 isanjaton'ny mponina. Misedra olana nefa io CAP-ariana io ankehitriny raha ny fanadiadiana natao. Olana izay misy eo noho ny antony maro. Lohalaharana amin'izany ny fiovaovan'ny toetrandro izay nampikorontana ny vokatra sy ny fambolena. Raha tamin'ny farany teo zany aloha dia ohatran'ny tsy dia nety loatra amin'ny mitraritra le toetrandro zany. Satria le Blankeza moa zany tsy dia mila orana loatra. Dia efa misy zany zatra le daty. Dia nandrotsaka Blankeza le olona dia avy le orana dia nanjara ohatran'ny tsy mety aminy zany le izy. Dia misy ndray zany ny andro fijanonan'ny orana dia tara ndray koa dia tsy mety andro zany izy ohatran'ny tsy dia namokatra loatra izy zany teo aloha. Dia ratsy ny taopambolena tamin'ity ateraka nireo haintany sy ny tsy fampindrotrakorana. Dia amin'izay no nitarika fienan'ireo fiakaran'ireo vokatra rehetrarehetra izay famboly ny tantsaha toy ny lojy, ny voanjo, ny katsaka. Dia niena ny vokatra miakatra ateraka ny haintany. Ny henan-tsasamanila ny vokatra tamin'ity taom-pamokarana ity raha oharina tamin'ny herintaona. Manodidina ny 2 taonina isaky ny hektara ny vokatra niakatra raha toa ka mahatratra amin'ny 2 taonina isaky ny hektara izany teo aloha. Ao ihany koa ireo niditra fa tiantoka tanteraka vokatra izany raha ny fanazavana trany. Fa zavatra fantatra zany dia niena ireo abetsahany vokatra tokony hiakatra. Ao ireo namboly eo amin'ny 2 hektara zany raha jerena eo amin'ny lojy dia misy any amin'ny gony ray tapa-gony. Nefa ny raha ohatra ka jerena ny fahavokaran'ny lojy io amin'ny toetrandro tsara dia mampiakatra tany amin'ny taonina 2. Dia izay no ahitana azy fa hoe fatiantoka ray lava ka mahazo ny tantsaha tamin'ity taona 2024 ity. Ankoatra ny haratsy ny vokatra, makivy ireo mpamboly ihany koa ny vidin'ny vokatra izay latsaka ambany dia ambany na ho an'ireo mpanangom-bokatra hatramin'ny mpanondrana. Nidina mandidina ny 700 hatramin'ny 1000 ariary ny 1 kilao raha toa ka mahatratra hatramin'ny 2000 ariary ny tokony ho vidiny. Le rendement le vokatra efa ambany, le vidiny koa ambany. Tsy misy mihitsy zany tokony enan'le tantsaha. Zany lojy ao anatin'ny hektara ray amin'ny taonina zany nefa ny apahatelo ny azo. Dia ny vidiny koa amin'izay latsaka ambany 5 000, 6 000 totongana be le par kilo. Mba farafaratsy mbany amin'ny 10 000 ano any tokony 1 kilo. Io zany tena angatahana sy tarena fanjakana mba hitsin'ny fanjakana akaiky ny vidiny. Raha ny fahitana an'le flera aloha zany dia ohatran'ny efa mitady akivokivy an'le olona ihany satria antony le prix zany, le prix fixe amin'ny mpanondrana fanjakana tsy fixe. Dia miaka-midina zany dia ohatran'ny mahatsiaro sarotsaroana zany le tantsaha. Fa tsy tena hitanay mazava tsara zany le vidiny amin'ireo mpanondrana. Ohatran'ny hoe izay tiany anaovana azy zany dia ohatran'ny izay zany no tena olana le izy. Isan'ny nanapotika ny vokatra tao anatin'ny taom-pambolena 3 taona nifanesy ihany koa ny fisihana voalavo izay mamotika ny voly rehetra natao any amin'iny distrika ny Ambatoboeny iny. Dia voalavo koa zao manadaro be ty Ambahibo aty. Manimba na katsaka na lojy ny rehefa zavatra fambolena zany dia sombatiny daholo. Dia mitady fanafody mikasika an'iny zany zay amizao. Nanomboka oviana io nanomboka tamin'ny taom-pamokarana oviana? Efa misy 3 taona teo angamba fa zany hoe taty amin'ny faritra anay zany tamin'ity taona ity tena natsara.
Vokatra fanondrana nafarana avy tany ivelany ny Blackez tamin'ny alalan'ny semence na ambezo. Efa 10 taona ny tany hoany izay no noentin'ny orinasa vahiny Sodiagri tany an-toerana. Tsy mbola nisy fanafarana sy fanavaozana izany hatramin'izao ka mahatonga ny fienan'ny kalitaon'ny vokatra eto amintsika. Manginy fotsiny ihany koa ny olana sedrain'izy ireo amin'ny resaka tsy fahafehezana ny fampiasana ny fanafody ho an'ny tantsaha sasany ary ny halafony izany. Mbola manapotraka koa le vidin'ny fanafody enjana be ny masomboly koa moa etsy an-daniny dia ohatra misy fetraikany amin'le fambolena amin'le mpamboly zany le vidin'ny loja. Raha ny sosokevitra anay zany dia resaka le ambezy zany mila hoe ovana satria efa ela loatra zany dia mivadika ohatra amin'ny majinika izy efa tsy black izy tsony zany fa ohatra lasa mandadindady izy zany efa miverinverina dia lasa le kalitao zany mimajinika. Dia ny fanaraka dia fanafody zany zay zany tena sahirana be satria le fanafody moa zany tena miaina miaraka le black izy mihitsy kanefa zay tsy manambola zany amin'io dia voatery zay mitrosa n'ireo mpandrarah ireo dia rehefa mitrosa zay dia tsy maintsy mivarotra ho aminy. Zay zany dia sarotra be zany didiavana lalam-barotra hafa satria ohatran'ny voageja io satria anazy ny fanafody. Ny olana re tompoko efa siva io masomboly io zay tokony iaraha miasa amin'ny fanjakana fa tsy ny tantsaha akory miaka an'izany masomboly zany any amin'ireo firenena izay mamokatra azy satria zavatra namboarintsika olombelona ny loja hybride ozy izy ny teny baiko ka io zany raha vao ambolena intelo mifanesa 3 taona mifanesa dia mila soloina izany zavatra zany hatramin'izao zany dia tsy mbola misy fikarakarana. Tamin'ny 1980 natongavana société vazaha frantsay nametraka ny fermany loja tato amin'ny fokotanina Karabata. Hatramin'izao zany rehefa nijanona io société io dia tsisy fikarakarana intsony zany masomboly zany. Mifampiankina amin'ny sehatra maro sahanin'ireo tantsaha ireo ny vokatry ny fambolena loja mitsangana ity. Miantraika amin'ny enti-manana amin'ny voly hafa ny tsy fahombiazana ny vokatra loja indrindra amin'ny fameloman-tenan'izy ireo amin'ny andavanandro. Tsy mahasana an'ireo sehatra filana rehetrarehetra ny tantsaha ato anatin'ity faritra aty amin'izao fotoana izao satria aterika an'izay fantiantoko ray lavaka zay. Ireo tantsaha ireo dia misakafo manao ny asa mandrara mahavelona ny olona isa-tokantrano tsirairay toy ny fampianarana ny ankizy. Ny ankizina eto dia eto misy ny fanabeazana fototra, misy ny CEG, misy ireo mpianatra mianatra any amin'ny université any ivelan'ny district makany Antananarivo makany dia ireo ray aman-dreny ireo tsisy asa hikaramana isam-bolana eto. Ho an'ireo mpandraraha loja kosa mihatery ny lalana ankehitriny eo amin'ity sehatra ity na ho an'ny mpanangom-bokatra izany indrindra ny mpanondrana noho ny antony maro izay tsy afa-miala amin'izany ny fiantraikany tsy fahampian'ny vokatra, ny kalitao ary ny antanatohatry ny fanondranana izay mampitaraina azy ireo. Hoe miaina zarizary zany no mpisehatra loja amin'izao fotoana izao raha matianina no resahana raha tena hoe misehatra amin'ny loja ka ny loja no atao fiariana dia somary teritery ihany satria miainga manomboka ny fahavesaran'ny atotan-taratasy rehetrarehetra atao hatrany amin'ny voalohany ka hatramin'ny fikirakarana ny loja na amin'ny eny amin'ny tantsaha io na amin'ny fitondrana ny loja izy io na amin'ny fampiasana ny olona izay atao hoe amanjatony aman'arivo amin'ny fikarakarana ny loja alohan'ny fanondrana dia mivesatra be ho an'ny izay mpiariana loja. Ankoatry ny olona ny famokarana izay anefa nahitana endrika tsy fanaran-dalàna ara-barotra teo amin'ny fifaninanana amin'ny fanondranana makany ivelany miantraika amin'ny fandraharahana atao ary namotika ny mpandraharaha maro izany. Miezaka zany ny zahay eto amin'ny fandraharahana loja sy ny sy ampiariana loja mihitsy mba atao hoe mandrindra tsara araka ny tokony izy zany hoe ny mpisehatra rehetra tokony anaraka lalàna satria raha ny taloha ohatra zao dia misy ny olona manao loja ary mandefa an'izy eo mivarotra an'izy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ambany ny vidianany azy eto Madagasikara
ny antony mahatonga an'izay moa dia tsy dia anjaranay loatra angamba no miteny azy fa nisy zany taloha dia noho ny fisian'ny plateforme dia mba natao ihany zany izay andrindrana tsara le fandrarana ny lojy ka nametrahana an'izay atao hoe mba fenitra farafahambaniny izay amin'ny vidiny fanondranana ny lojy amin'ny eto amin'ny faritra. Vokatra tsy fihinan'ny malagasy firy loatra ny lojy mitsangana raha oharina amin'ireo karazana lojy hafa misy eto Madagasikara. Tsy ahitana tombony eo amin'ny tsena anatiny araka izany amin'ny mahavolo fanondrana azy izay. Na ny eny an-tsena, any Ambatoboeny, toerana mpamokatra ity lojy ity aza dia tsy ahitana olona mpanjifa amin'ny antsinjara firy raha ny fanazavana ity mpaninjarana ny tanina. Tsy dia mihinana an'ity loatra ilay olona fa kisendrasendra ihinanandreo io. Iny tsy mahafaty azo amina io. Fa totrany rehefa tsisy kabaka vao mihinana an'io, rehefa tsisy loka. Raha eto aloha zany tsy tsara raha mahalafo ray kapoaka isan'andro hoe aparitaka par jour le izy. Tsara raha mahalafo ray kapoaka isan'andro. Ohatrina zany ny kapoaka amin'izao? 10,000 kapoakany io. Tetikasa iray najoro ny fanjakana malagasy hitansoroka ny sehatra maromaro eny ambanivohitra ny Prospere, tafiditra ao anatin'izany ny vokatra lojy mitsangana. Izy ireo no miantoka ny fanelanelana natao amin'ireo mpisehatra rehetra miainga avy amin'ny tantsaha hatramin'ny mpanondrana. Mijery ny marimaritra iraisana hampandehanana ity seha-piariana ity ary manome tansoroka amin'izany. Olana nisy teo amin'ity sehatra ity hoy ny fanazavana izy ireo, ny resaka fitsipika mifehy ny fanondranana ity vokatra ity, izay azo lazaina fa goragora izany teo aloha. Tsy fisian'le lalàna mifehy ny blakezy mahatonga ny olona manondrana vokatra blakezy hatramin'le kalitao faran'izay ratsy indrindra izay tsy tokony ahondrana intsony ny mbola hondrana. Dia ozon'ny olona nivelana hoe jereo ty kalitaon'ny vokatra avy any Madagasikara. Zay zany zavatra anankiray dia mba nasiana lalàna iny hoe mba grade 1, grade 2, grade 3 zany no ahondrana. Rehefa hifidy an'le écart de tri le olona asakasaka fa mpahafantarana le mpifidy hoe efa écart de tri grade 4 ty vokatra tadiavinao ty. Donc en connaissance de cause zany le mpifidy amin'izay. Ny fanamafisana ny fampiofanana ho an'ireo tantsaha no isan'ny tantsoroka mila mafisina raha ny fanazavana hatrany ho entina manatsara ny kalitaon'ny vokatra ankoatry ny fanokafana sehatra fitadiavana lalam-barotra. Fanatsarana ny kalitaon'ny vokatra koa le fiofanana maro isan-karazany, indrindra ny fiofanana mikasika teknika, ny fambolena sy ny famokarana blakezy, fa indrindra ny fiadivana amin'ny bibikely mpanimba amin'ny volo. Satria na tsara faniry sahala amin'ny ahoana raha ny blakezinao any an-tsaha fa idiran'le bibikely mpanimba amin'ny volo mandritra ny herinandro fotsiny dia ravan-tsena, tsisy vokatra miakatra intsony io, na zara fa miakatra fa vokatra tena ratsy kalitaony miakatra avy eo. Ka fiofanana mikasika an'izay koa dia anisan'ny ezaka atao mba hanatsarana ny kalitaon'ny vokatra. Mitondra an'le santionam-bokatra eny amin'ny foara eny izy ny tonga dia mahazo commande ho an'le exportateur hafa na mpividy vokatra. Zay zany ny atao hoe tantsoroka ataon'ny Prospere amin'ireo olona mpamokatra ireo sy amin'le lalam-piariana ray manontolo. Didim-pitondrana telo ny fanesiny navoakany teo anivon'ny faritra Boeny tamin'ity seha-piariana lojy ity. Lalàna izay nohatsaraina sy namafisina hatrany ho fifehezana ny fandraharahana tao, indrindra hialana amin'ny kaboraraka. Hatramin'ny 5.4 zay hatramin'ny namoana ny didim-pitondrana ifehezana ny seha-piariana io dia tao ny vokatra tsara, teo koa nefa nisy zavatra tokony hatsaraina. Dia izay indrindra nahatonga indray ny faritra namoaka ny didim-pitondrana tamin'ny taona 7.4 mba hanatsarana bebe kokoa io seha-piariana io ary songadinina manokana amin'izay ny namoana ny didim-pitondrana mifehy ny
tsena voafena ny marché contrôlé ao anatiny io didipitrondrana ohatra 7 tsipika bara 7 sy 10 arivo io zany a dia misy ny fanatsarana izany hoe mba ho tena azo ampiarina tokoa ilay didipitrondrana fa tsy hoe mitedraka an-tsoratra fotsiny ihany satria iainana koa izay lalàna izay fa tsy hoe mijanona ho an-tsoratra dia tsy ho ampiarina. Tsy karitra nefa fa tsy mahafapo ny mpandraharaha sasany ny fisian'io lalàna io ka mahatonga resabe matetika. Misy ny milaza fa miteraka fahasahiranana ho an'ny fanondranana izany. Lalàna izay tsy maintsy arahana ho hiatrany ny fanazavana raha tiana ny hifehezana ny vokatra sy hamerenana ny lazan'ny kalitao ny vokatra eo amin'ny sehatra iray sampirenena. Zavatra vaovao tamin'ny olona ny fisin'ny hoe mba misy lalàna mifehan'ilay Blankaizy dia misy ny falifaly be hoe mba misy lalàna amin'izay ty dia tonga dia manaraka ny olona sasany ny exportateur ny sasansasany dia tonga dia manaraka fa ohatran'ny zavatra vaovao rehetrarehetra dia misy foana ny olona izay mieritreritra hoe very tombontsoa noho ny fisian'ilay lalàna mifehan'ilay Blankaizy dia manao izay karazana forme de résistance rehetrarehetra tsy afahana manatanteraka an'io. Misy moa milaza mihitsy hoe izahay tsy hanaraka an'io. Anjarany moa ny anazy amin'iny satria lalàna navoakan'ny ministeran'ny misahana ny varotra io ka lalàna miatra eto amin'ny tanin'ny Repoblika Malagasy, Repoblikan'i Madagasikara, asakasaka anao raha tsy hanaraka an'izay fa indray ngamba tsy aty aminay intsony no resaka mikasika an'ilay tsy fanarahan-dalàna zay. Firenena vahiny maromaro no mandray ny vokatra lojy mitsangana avy aty Madagasikara. Isan'izany ny firenena Sri Lanka, Européenne, Turquie, États-Unis, Inde, Canada, Émirats Arabes, Vietnam. Isan'ny fepetra tsy maintsy arahana amin'ny fanondranana ny fahazahoana ny certificat d'origine izay alaina ao amin'ny tranobe ny varotra. Mandidina ny 9 hatramin'ny 10 conteneur isan-kerinandro ny Blankaizy akan'ireo mpandraharaha anio antota taratasy io ho an'ny faritra Boeny sy Sofia. Misy hatrany ireo olana hita amin'ny fanondranana Blankaizy raha ny fanazavana trany. Ny zavatra tsy karitra anay amin'ny fanondranana Blankaizy ny fahasarotana amin'ny fanondranana entana satria ny entana Blankaizy moa zany tsy maintsy mise en conteneur izy io ny fivezivezena ihany koa ny sambo matetika voafetra ihany ny fotoana ahafahany mijanona aty amin'ny morontsiraka Mahajanga manao an'izay embarquement izay nefa ny vokatra be dia be no mibosesika dia tena olana indrindra zany ho an'ny mpanondrana Blankaizy matetika izy io stocké ela be ao amin'ny port ao le vokatra mialohany hanondranana azy. Manoloana izany efa nisy ny ezaka nataon'ireo tompon'andraikitra entina hanamorana ny fanondranana ny vokatra izay mampitaraina n'ireo mpandraharaha ireo. Commerce nisy fitarainana nataony ny mpandraharaha mpanondrana entana Blankaizy io teto anivon'ny chambre de commerce dia efa nisy ny fifampiresahana tamin'izay fotoana izay namorina ireo raha tsy hamangaiky rehetrarehetra izay voakasika manokana amin'izany moa ny service ny douane ny teo amin'ny gasinety ihany koa ny tompon'andraikitra eto anivon'ny faritra ny chambre de commerce ary ny opérateur économique nanao table ronde mihitsy namahana izay olan'ny fanondranana entana Blankaizy izay. Dia ny zavatra hita tamin'izay fotoana izay ny arahana nanapaka moa tamin'izay fotoana izay fa ho amoraina zany ary ho afainganina ny fanondranana entana indrindra io vokatra Blankaizy io satria raha vao stocké ela be ao am-port ao ny entan'ny olona alohan'ny hanondranana azy dia mety hiteraka fahasimbana sy fahatyantoka be satria mitombo zany ny fotoana hipetrahany ny entana iny ao am-port mitombo ny dépense ho an'ny mpandraharaha nefa ny vidiny amin'ny tsena iraisam-pirenena tsy maintsy tazomina amin'izay ihany. Isan'ny natao lahara-pamena tao anatin'ny fandrafetana ny PRD Boeny na ny drafitra fampandrosoana ny faritra izay nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny volana Oktobra 2024 lasa teo. Betsaka ireo teboka nasongadina ho an'ny fanatsarana ny seha-piariana Blankaizy ho fanarenana ny famokarana izay mitotongana ankehitriny. Ankoatra ny rafia moa zany
dia ny lojo mitsangana zany dia mampidi-bola be indrindra koa amin'ny fanjakana amin'ny alalan'ny devise zany ary koa aty amin'ny faritra moa zany amin'ny alalan'ny ristourne ka ny tao ao zay tokoa dia hita ny fienan'ny vokatra zay miainga vito amin'ny faritra Boeny ka manoloana an'izay rehetrarehetra zay zany dia tato anatin'ny faritra Boeny moa zany tafiditra indrindra ao anatin'le plan régional de développement fametrahana centre de recherche zany fijerena zany le toana pesticide ao anatin'ny lojy ary koa misy koa toerana eritreretina zany ho atao famokarana semence ary efa misy ny fiarahana mifampiresaka amina orinasa zany ohatran'ny le tany amin'ny taona voalohany napiditra le semence nyo blankaizy io mba hijery semence certifié ho ampidirina eto amin'ny faritra Boeny. Mizara roa mazava tsara ny fitoam-pamokarana blankaizy eto Madagasikara. Misy ny vola fahavaratra, ny volana janoary hatramin'ny volana martsa, ary manaraka izay ny fitoam-pambolena maintany izay nanomboka ny volana Mey. Tsy nahomby araka nefa voalaza teo ambonin'ny taom-pambolena tamin'ity taona 2024 ity. Raha ny taom-pambolena tapany voalohany na ny 3 volana voalohany no jerena, mandidina ny 2,000 taonina ny vokatra naondrana makany amin'ireo firenena misy 110, mitazona ny lohalarana amin'izany ny Inde izay nanafatra hatramin'ny 470 taonina, manaraka azy Canada nanafatra 470 taonina, i Turquie 470 taonina izay mitontaly $480 araka ny antotanisa avy ao amin'ny tranobe-nivarotra sy indostria mahajanga. Tahaka izao kosa ny fivoaran'ny vokatra azo tao anatin'ny taona maro ny fanesy ho any Ambatoboeny hatrany. Nahatratra amin'ny 204 taonina izany ny taona 2022, niakatra ho 704 ny taona 2022 ary nanomboka nahitana fidinany hatrany ny vokatra blankaizy nanomboka tamin'ny taona 2022, 8,770 taonina ary tsy niverina tamin'ny laon'ny intsony hatramin'ny taona 2022 izay 4,100 taonina. Seha-piarina mampidi-bola betsaka eo amin'ny faritra Boeny araka izany ny fambolena blankaizy. Manome asa olona betsaka ihany koa ary afaka iankina ny fampandrosoana eny fotona raha toa ka mandeha araka ny tokony ho izy. Betsaka nefa ireo ezaka takiny ity seha-piarina ity indrindra ao anatin'izao fandalovana famokarana amin'ny fotoan-tsarotra izao. Ifarana hatreo ny fandaharana, isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary azadino fa azonao atao ny mamerina mijery ny alalino ao amin'ny tv.cool.mg na maneho ny hevitrao ao anatin'ny page Facebook ny Cool. Veloma tompoko.